Fety ny andro, taom-baovao ny andro, ivon'ny fankalazana izao, miova ny zavatra rehetra. Hatramin'ny famakiana soratra masina, nidina teto mihitsy Jesoa niteny. Dia izaho, Ranjakavola, no irahiny hitaona antsika hahatakatra izany tian'ny Tompo lazaina izany amin'ny Fiangonany. Amin'izao fankalazantsika ny faha-50 amin'izao taonan'ny Fiangonana izao, nakantsika lohevitra, nakantsika teny faneva hoe, Wow! Inona teny faneva ny faha-50 amin'izao taonan'ny Fiangonana? Noho ny amin'ny, noho ny amin'ny, noho ny tranon'i Jehovah Andriamanitsika dia hitady izay hatsaranao aho. Tena variana raha tsy ho hain'ny rehetra e an! Fety be zao ve mpitsontsaroana izany? Ampitomboin'ny Tompo aminareo ry havako ny fahasoavana sy ny fiadanany mba hahazoantsika mifaly amin'izany fankalazana an'Andriamanitra noho ny faha-50 taona fiangonana izany. Fiteny amin'ny andro tahaka izao ny hoe maro no naniry hatratra an'izao. Fa isika ireto no mahatratra ka mankalaza an'Andriamanitra izany faha-150 taonan'ny fiangonana izany. Isaorana mandrakizay Andriamanitra. Mety hafa no an'Andriamanitsika. Mahavita koa raha ianao mba ho faly e! Inona ity fanoloana ity? Horakoraka ho faly isika! Amena! Amena! Isaorantsika ny Tompo fa avelany mankalaza an'izany andro lehibe amin'ny fiainan'ny Fiangonana izany isika. Tsaroako ny tantaraiko tamin'ny komity omaly raha nihaona izay nanomana an'ity fihaonantsika mianakavy ity. Eo amin'ny toeran'ny tsara izy no mipetraka. Mivavaka, miara-mivavaka amin'i Dorcas aho tamin'izany andro izany, 1997, talata voalohany tamin'ny volana jona 1917. Efa tena aty amin'ny ivon'ny taona aty izany an, efa eo am-panomanana tsara ny hankalazana an'Andriamanitra ny faha 130 taonan'ny Fiangonana tamin'izany. Dia manentana isan-tsampana, mandeha mamangy ny sampana dia manentana. Ary ho avy ny fety an, hankalazana ny faha 130 taonan'ny Fiangonana isika amin'ny herintaona, samia miomana, samia miomana. Dia hoy izy dia reniko tao amin'ny Dorkasy, hoy izy. Ee, zay tsy mba tratran'izany Pasitera e! Tsy sahy niteny aho, namaly azy hoe tongava aminao araka izay inoanao. Fa tsy fanao izany satria hafahafa le teniny. Zay Pasitera tsy mba tratran'izany, misy mahafantatra an'izany teniko izany ireo Dorcas ireo. Volana novambra io taona io an, lasa mama. Tsy nahatratra tokoa izy. Hamarana ny taona 97 izany an, lasa izy. Dia tamin'ny fotoana nitondrana azy tato am-piangonana, tsiahiviko tamin'ny mpiara-mivavaka tamin'izany hoe niteny an'izany i Mamy io an. Niova tsy tahaka ny nitenenan'ny Tompo tamin'i Simeona fahizany an, hoe ankehitriny mpanomponao, alefanao fiadanana araka ny teninao fa ny masoko efa nahita ny famonjenao. Tsy ny 130ème no tsy no ny 130ème no tsy hitany fa ny famonjen'ny Tompo no hitany. Dia lasa izy. Reny izany an, na tsy nahatratra ny faha-130. Fa isika mahatratra ny faha-150 an, dia misaora an'Andriamanitra fa sarobidy izany ataony mitahiry antsika amin'ny finoana Azy izany. Mialoha ny toriteny, mbola tsisy toriteny izany na ny iray aza. Izany resako rehetra rehetra izany, mbola tsisy toriteny izany. Mbola fanazavana fotsiny hoe izao ny zavatra nitranga, izao ny zavatra iainantsika. Mbola tsisy toriteny izany na ny iray aza. Alohan'ny toriteny an, dia angaviako ny zanako an, tompon'ny fiara 51 04 TAU Peugeot 307 izy io an, 51 04 TAU, fa toa misakana olona hono anaka izany fiara izany an, amin'ity andro fety be ity an, aiza moa tsy hisakanana olona amin'izao. Fa izy tafajanona tao fotsiny mampalahelo dia akisaka hono izany fiara izany azafady. Ny toritenintsika, ny Salamo faha-122 andininy faha-9, ny teny faneva izany. Hoe noho ny noho ny tranon'i Jehovah Andriamanitsika, dia hitady izay hahatsara anao aho, ry Jerosalema ô. Izay raha tohizana io. Dia hianatra an'izany teny fandevo izany isika, mbola isika mianakavy miara-mianatra azy izao, ho avy ny fotoana hamaranana an'io, ho avy eto daholo ny ngeza lahy amin'ny finoana hanazava an'izany amintsika, satria alohan'ny hamaranana, izany efa voavinavinana eo, alohan'ny hamaranana, ho avy eo amin'ilay 24 février, iny herinandro iny an atao hoe herinandron'ny fiangonana, isan'andro isan'andro hiara-mivavaka ato am-piangonana isika, tonga amin'ny fitokanana rehefa avy eo 24 février. 2019 izany an! Sao dia mieritreritra hoe 24 février rahampitso izany, dia omaly izany, fa 2019, iny herinandro ao anatin'ny volana febroary iny an, manao herinandron'ny fiangonana isika, misy ny herinandro masina misy, misy ny herinandro sambatra misy, fa asiantsika koa herinandron'ny fiangonana, dia mamelabelatra eto indray ny zanaky ny fiangonana mahafantatra ny tantaran'ny FJKM Ankadifotsy an, mandritry ny herinandro. Tamin'izao taona dia nisy an'izao, dia izao ry dada za natao batisa tamin'izao daty, ohatran'izany, amin'izany herinandron'ny fiangonana izany no ahafahantsika mankalaza sy mamarana izany fankalazana faha-50 amin'izao taona fifidianana izany. Ivony izao ankalazaintsika izao. Isika no miara-mianatra. Nazavaiko tamin'ny komity hoe amina ivom-pankalazana tahaka itony dia ny fiangonana tenany ihany no mifaly ao. Tsy naka mpitoriteny hafa isika, tsy nanasa n'iza n'iza hafa tsika, fa isika mianakavy ihany ato an-trano ato izao miara-mivavaka misaotra an'Andriamanitra ny ivo amin'ny ivon'ny fankalazana izao. Dia mba za zany no mitory teny. Amin'izany an, da angatahantsika ny Tompo an, mino isika fa mba ho avy eo ny ray aman-dreny an, avy any amin'ny foibe an, hanazava sy hampahery antsika indray an, amin'izany fankalazantsika an'Andriamanitra izany. Noho ny tranon'i Jehovah Andriamanitsika. Ndao hianarana kely momba an'io tranon'i Jehovah Andriamanitsika io. Misy tata misy teny mahazatra anareo ao amin'ny Tantara faharoa toko fahafito ao. Vao miteny an'izay dia efa hilaza anareo ny andininy faha-14 hoe, hoe raha ny oloko izay ratsina, fa tsy io ilay tiako lazaina. Fa ny andininy faha-15 sy faha-16 no tiako mba hasokafanao kely azafady. Tantara faharoa toko fahafito, andininy faha-15 sy ny faha-16. Ny ahy ny baiboliko efa voamarimariko daholo mba tsy hanahirana ahy mitady izay ary efa nahita. Nareo mbola mamadika. Satria ny ahy efa marimarihiko daholo izay zavatra holazaiko eo an, mba tsy za no andrasana fa ry ry tantine mbola andrasana. Hita ve ny izy tantine? Tantara faharoa toko fahafito an, 15 16. Io ilay tranon'i Jehovah Andriamanitsika io. Ahoana no voalaza? Zareo atsy mamaly izy atao averina. Ary zao dia. Izany ny tranon'i Jehovah Andriamanitsika. Ato ny fon'Andriamanitra. Ato no anongilanany ny sofiny amin'izay vavaka rehetra atao amin'ity fitoerana ity. Ary ny anaran'i Jehovah ato amin'ity trano ity mandrakariva. Mba ho hainao avahana izany atao hoe tranon'i Jehovah Andriamanitsika. Misy olona hilaza aminao hoe, Ndao hivavaka. Ah, zay efa mivavaka aty an-trano. Dia hazavao aminy, Ity trano itoeranareo ity tsy misy ny anaran'i Jehovah hoe. Tsy nilazan'ny Tompo hoe, Ato no ametrahako ny foko, hihainoako ny vavaka rehetra atao amin'ny anarako, hoy Jehovah. Fa aty an-tranon'Andriamanitsika, an-tranon'i Jehovah Andriamanitsika, ato no hanatanterahany an'izany. Fampane, fane, teny fanekena, fampanantenan'Andriamanitra izany hoe, Ato ny fon'Andriamanitra. Mba ahoana izany fiheveranao hoe ato ny fon'Andriamanitra? Maninona ato ny fon'Andriamanitra? Fa maninona izany hoe olona ao am-pony ao ianao? Maninona izany? Hum? Tiany be ianao. Ianao izany an, tian'Andriamanitra indrindra ianao. Ato amin'ity trano ity ny fo. fon'Andriamanitra. Maninona koa ny fon'Andriamanitra? Hum? Mitepo anao, izay mampisentisento anao, mampalahelo anao, izay mampa manavesabesatra ny fiainanao rehetra io dia ao am-pon'Andriamanitra, raisiny. Dia tsy hisy olona tafahaona amin'ny Tompo ato amin'ity trano misy fon'Andriamanitra ity dia hoe izy eo am-pitoeranao, sentosento. Nefa aiza ny fon'Andriamanitra? Ao, ao aminy ao. Nefa izy maninona? Misento. Tsy nety nankao amin'ny Tompo izany ilay fisentoany. Dia lasa tsy noraisin'ny Tompo tao am-pony fa izy ihany nitondra an'ilay izy. Fa ny Andriamanitsika, nametraka ny anarany eto amin'ity trano ity, raisiny izay mampalahelo anao rehetra. Izany no tiany lazaina amin'ilay Matio toko faha-11 andininy faha-28, Haintsika mianakavy tsianjery, mankanesa aty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatra entana, fa Izaho no hanome anareo fitsaharana. Mianara amiko, fa malemy fanahy sady tsy miavona am-po Aho, dia hahita fitsaharana ho an'ny fanahinareo ianareo, fa Mora ny ziogako ary maivana ny entako. Zany ny hevitry ny Tompo amin'io, entiny ny entanao dia lasa maivana ny entana entinao sisa. Tsy hoe tsy mitondra entana an, sao dia eritreretinao hoe tonga dia tsy mitondra inona mihitsy ianao fa dia gôna fotsiny amin'izao, fa mitondra ianao fa maivana kely sisa. Satria iza no mitondra? Jesoa. Entiny daholo ny entanao. Ianao re mitaraina noho ny aretina, ianao re ohatra iray akaiky indrindra izany izao ny havantsika ilay hoe mihotsaka ny trano. Raha enga anie ampahatsiahivin'ny Tompo any an-tsain'ireo zanako ireo manokatra mixlr izy any an-toerana any fa azo atao izany raha misy connexion ny telephone, ny telephone amin'izao fotoana izao efa misy an'izany ny tsaratsara ireny. Raha tsy dia hoe foza orana angaha tsisy an'izany. Dia afaka manokatra ny xl izy dia maheno izany toriteny izany. Aza matahotra ianao anaka. Ao amin'izany trano mihotsaka ao izany. Ao ny Tompo, ao ny fon'Andriamanitra. Satria nareo avy taty no nakany. Dia miaraka aminareo ao Andriamanitsika. Mampahery. Dia miara-mihevitra, miara-mijery izay inona no atao ho aiza isika sy ny toy izany. Ny Andriamanitsika tsy Andriamanitra manalavitra antsika akory. Fa akaiky antsika Izy. Ny Apostoly Paoly raha nilazany any amin'ny Romana toko fahafolo any dia hoe, Fa tsy lavitra antsika fa akaikintsika Izy, ao am-ponareo Andriamanitra. Ny fon'Andriamanitra ato, isika manana Andriamanitra ao am-pontsika. Noho ny amin'ny tranon'i Jehovah, noho ny tranon'i Jehovah Andriamanitsika. Io ilay avy an-tranon'ny fony io. Ary teo am-panomanana aho izany nametrahana an'io hira faneva ny faha-25 maha mpitandrina io an! Hainareo tsianjery ny teny faneva. Ahoana moa teny fanevantsika tamin'io? Jesoa Kristy Tompoko sy Andriamanitro, noho ny tranon'i Jehovah Andriamanitsika. Mampahatsiahy izany ilay faharesen-dahatra noho ny amin'Andriamanitra namonjy antsika. Mampahatsiahy izany amin'ny maha tokana Azy tsy misy afa-tsy iray tokana ny Andriamanitsika, dia Jesoa Kristy. Io tranon'i Jehovah Mpamonjy antsika ao amin'i Jesoa Kristy io, noho ny amin'io tranon'i Jehovah io, dia hitady izay hahatsara an'i Jerosalema isika. Jerosalema. Ivon'ny renivohitr'i Israely, Jerosalema, toerana misy ilay tranon'i Jehovah Andriamanitsika, dia raha miresaka izany Ankadifotsy, Jerosalema, aiza izany? Aiza ny Jerosalemantsika? Ato Ankadifotsy, eto amin'ity tempolin'i Jehovah ity, ato ny Jerosalemantsika. Dia nataontsika an-kira alohan'ny toriteny teo izany Jerosalemantsika izany. Na ny aminao ry Ankadifotsy ô, dia hitady izay hahatsara ny vahoakan'Andriamanitra aho. Eto aho te hanaitra anao, zanak'Israely efa taitra tamin'ny androny, fa ianao no tiako ho taitra koa. Mba sokafy kely ny Salamo faha-137, 137, andininy fahadimy sy ny fahenina. Hiredona indray isika hamaky mafy an'io fa Salamo tokony hanaitra. 137, andininy fahadimy sy ny fahenina. Milaza ny amin'i Jerosalema io, milaza an'Ankadifotsy io. Satria Ankadifotsy no. Jerosalemantsika. Iarahantsika mamaky mafy ny andininy fahadimy sy ny fahenina amin'izany Salamo faha 137 amin'izany anaran'ny Tompo hoe. Amen. Raha manadino anao aho ry Ankadifotsy ô! Aoka kosa ny tanako ankavanana mba hanadino. Raha tsy mahatsiaro anao aho ry Ankadifotsy ô! Aoka ny lelako hiraikitra amin'ny lanilaniko. Raha tsy ianao ry Ankadifotsy ô! No ataoko ambony indrindra amin'ny fifaliako rehetra. Mba anano izany esprit d'appartenance izany. Ahy Ankadifotsy. Ato mametrahan'Andriamanitra ny fony. Raha manadino an'ity aho, dia aoka ny tanako ankavanana mba hanadino. Inona ny dikan'izany? Raha ankavanana ianao dia tanana ankavanana izany no resahana. Fa misy mpikavia. Dia aoka ny tanako ankavia mba hanadino koa. Rehefa tena manadio io tananao ankavanana io, vitanao ve ny fiainanao? Hein? Manoratra ianao ankavanana, manadio ilay tananao ankavanana. Dia vita ve ilay soratra? Misakafo ianao ankavanana, manadio ilay tananao ankavanana. Tonga any am-bava ve ilay sakafo? Tsy tonga. Ny tanako ankavanana anadio. Tsy hahavita ininona izany fa dia inona ny dikan'izany? Mitovy tsara ny tapany faharoa hoe raha tsy mahatsiaro anao aho ry Ankadifotsy malalako. Dia aoka ny lelako, inona ny hevitr'izany? Tsisy fofon'aina afaka mivoaka intsony. Hitanao ilay misy lavaka avy any ambony dia mivoaka ao ao ambonin'ny lelanao ilay izy. Misy lavaka roa izay ao. Dia ilay lelanao miraikitra ao. Dia manina izany ilay rivotra? Takina ilay lava-drivotra ao. Velona ve zany le olona? Ah! Maty tokoany e! Maty tokoany ra olona io e! Tampina lalan-drivotra io, tsisy aina koa ny anao e! Maty! Ny hevitro io dia hoe, ny aiko manontolo afoiko noho ny aminao ry Jerosalema. Zany manko tsy tafita any am-pon'ireo olona baka any am-piangonana ihany ny hevitra hoe ianao ve boka dia any mivavaka aiza ianao vavaka ao Ankadifotsy dia jereo any ataony rehefa avy eo ary rehetra ve baka any Ankadifotsy zany amin'ny ataony io an! Asa dia ataontsika hoe praiminisitra zany avy aty Ankadifotsy. Dia manontany ianao, mba baka any Ankadifotsy zany ve ty rangahy ty? Tsy velona ho an'Ankadifotsy amin'izay ataony ao izy. Dia velona ho an'Ankadifotsy mila velona ho an'Andriamanitra satria ato ny fon'Andriamanitra, ato ny anaran'Andriamanitra. Raha velona ho an'Ankadifotsy ianao, velona ho an'i Jerosalema ianao dia velona ho an'Andriamanitra. Izany no tsy tafita amin'ireo zanaky ny protestanta mahazo toerana any amin'izay misy azy any nefa ny ataony manala-baraka an'Andriamanitra. Tsy velona ho an'Andriamanitra akory izy any amin'izay ataony any. Dia mianatra isika amin'izao fankalazantsika an'Andriamanitra izao, manomboka ity ivon'ny fankalazana ity, hanova fandeha isika any amin'izay atao rehetra any. Fa amin'izay tanin'ny olona anao, amin'izay alehanao, amin'izay ataonao, dia hanontany anao ny olona, Avy aiza nareo? Dia sahy hamaly anao amin'izany hoe, Avy aiza? Avy any Jerosalema izahay, avy any Ankadifotsy izahay. Tsy matahotra ny hanao izany ianao satria efa nanao fanekena tamin'ny Tompo noho ny amin'ny tranon'i Jehovah Andriamanitsika, noho ny amin'ny tranon'i Jehovah Andriamanitsika izay miorina ao Ankadifotsy. Dia hanao izay hahatsara ny olona, hahatsara an'i Jerosalema Aho, hahatsara ny vahoakan'Andriamanitra Aho. Fa raha miteny izany Jerosalema izany, miteny an'i Israely izany, raha miteny an'i Israely izany, miteny ny firenena rehetra eo ambonin'ny tany izany an, tafiditra ao anatin'izany ny firenena kelintsika tongotra ankavia ity, i Madagasikara izany. No ny amin'ny tranon'i Jehovah Andriamanitsika, dia nametrahany ny fony. Nametrahany ny anarany. Aningilana ny sofiny hihainoany izay vavaka rehetra atao eto. Mahazo valim-bavaka aho avy eto. Mahazo fitahiana aho avy eto. Mahazo fahasoavana aho avy eto. Azoko atao izay angatahako amin'Andriamanitra eto. Mangataha dia nomeny ianareo. Dia nangataka tamin'Andriamanitra dia nomeny ahy izany. Noho ny amin'izany nataon'Andriamanitra tamiko izany. Dia mba hitady koa izay hahatsara ny vahoakan'Andriamanitra aho. Hahatsara ireo kristiana namako rehetra aho. Zany no nafatrafarako raha nanomana ny zanako ho avy amin'ity andro ity. Raha ho avy ny fety, nanomana ny dekona, nanomana ny komity, ka hametraka ny olona amin'izay toerana hisy azy ianao rahalahy sy anabavy isany. Mba cool. Fantatry ny antitra ve dikan'izany hoe cool? Ah, tsy hainay izany Pasitera fa akoho no fantatray. Aza mitrerotrero-n'olona nareo, mba mitsikitsiky ohatry ny ataoko isan'andro io. Saika izay mifankahita tonga vao mahatsiaro, vao mifankahita dia hay iny Pasitera sy mitsikitsiky. Vao mifankahita, vao mahatsiaro fotsiny hoe hay Pasitera akato fotsy, ny tadidiny amin'izany dia inona? Mitsikitsiky fa tsy hoe mahatsiaro pasena akato fotsy mody tao Mody ô! Fankahita samy zanak'Akato manahoana ô? Inona vaovao? Tsy misy. Tsy izany fa olona mifandray satria. No namitràn'i Jehovah Andriamanitsika, ny maha mpirahalahy, mpirahavavy, mpianadahy antsika mianakavy, mpiray tampo ao amin'ny Tompo. Raha indray tsara sady mahafinaritra, raha mpirahalahy, mpianadahy, mpirahavavy miara-monina ao. Sao isika rehetra rehetra eo izany. Nalahelo moa aho nahafantatra hoe rehefa nentaniko ny rehetra, nentaniko ny zanako, ny fampivavahana mifanjiny dia hoe tongava rahalahy sy anabavy, tongava anaka isany fa 150 taona fiangonana io ah ka le izy ity pasitera ataonao amin'ny valiny indray maka fotsiny aiza ny toeranay sisa dia ireny izy io malalaka ny trano io misy toerana malalaka io misy azo ipetrahana io mahazo mipetraka eo fa izy tsy tonga. Fa natahotra tsy azo place. Matahotra ny reservation de place nareo izy. Vao hanao avy ny fety dia vao tondra bodofotsy avy any an-trano anao, atao ambonin'ny dabilio anaovana reservation. Dia ho avy ny olona avy aty dia hoe iza mipetraka eo? Ho avy eo izy fa vao lasa nisakafo atsy any advantista atsy. Mandainga raha tsy any akory ilay olona, na raha any Masintany tsisy an'izany akory tany. Hay ty olona ity an, vao miainga avy any an-trano any an, amin'ny 7 miditra, amin'ny enina, amin'ny, amin'ny 7 latsaka fahefany izy miainga. Dia latsaka, latsaka 2 minitra izy an, eo izy. Iny izy avy any sempontsempotra miditra, io ilay olona avy tany amin'ilay advantista, nandeha nisakafo. Laingany izany! Nampandainga ny devoly teo fotsiny izy, fa réservation-n'ny olona mbola any an-trano. Dia teo, teo ilay bodofotsy. Tonga ihany ny amin'ny 7, tsy tonga ilay olona. Dia avy ny dekoly, raha mbola tsy tonga ilay olona, fa ho avy izy ka, efa miditra amin'ny fiangonana amin'io a! Raha raharaham-piangonana efa mandeha, mbola lazainy ho avy ihany. Vita ny raharaham-piangonana, tonga amin'izay ny dekoly, nga tsy tonga ilay olona, esory ity bodofotsinao io. Zany ange lozan'ity réservation-nareo ity e! Dia lasa matahotra ilay zanako dia tsy tonga izy. Zao koa no natahorany. Hanao fety tsika tsinona. Fanaontsika kady fotsy le Jerosalemako io a, raha vao manao fety zany a tsy hisy mody maina eo ein! Tsy hisy mody maina eo fa maninona? Savao ke kitapo ry zanako io misy lovia ao hahahaha misy sotro ao fa ho aiza nareo reny ndeha hivavaka ry sasa ndeha eny ndeha hihinana sady ndeha hivavaka zay ndeha hihinana rangaha ty a! Sokafy kely ny Korintiana voalohany toko faha-11. Korintiana voalohany toko faha-11. Gaga ianao an, amin'izany filazan'ny apostoly Paoly izany an, fa ny Korintiana, ny Kristiana tamin'ny androny izany an, fiangonana voalohany, dia miara-misakafo ao am-piangonana. Izay vao mandray fanasan'ny Tompo. Isaky ny handray fanasan'ny Tompo izany ny Kristiana voalohany, miara-misakafo aloha. Raikitra izany izao fiaraha-misakafo izao. Vita ny sakafo, inona aorian'ny fanasan'ny Tompo? Ny antsika tsy nasiana satria matahotra ny dekona sao be dia be ny olona dia tsy mba tsy voasahana ny mikarakara anareo rehetra. Dia tsy nasiana fanasan'ny Tompo. Korintiana voalohany toko faha-11. Andininy faha-17. 1 Cor 11, 17. Ary raha manao izao didy izao aho, hoy ny apostoly Paoly, tahaka ny ataoko aminareo koa, dia tsy midera anareo tsy akory. Satria tsy miangona hihatsara ianareo fa hiharatsy. Fa voalohany indrindra, raha miangona ao am-piangonana ianareo, dia reko fa misy fisarahana eo aminareo. Ary raha mi, ary misy mba henoiko ihany izany, fa tsy maintsy misy fitokoana eo aminareo, mba haseho eo aminareo izay olona ankasitrahana. Koa raha miangona ianareo, dia tsy misy hihinanana ny fanasan'ny Tompo akory. Fa raha mihinana ianareo, dia samy homana ny sakafony avy aloha ianareo. Koa ny anankiray dia noana, fa ny anankiray kosa mamo. Moa tsy manan-trano ihinanana sy isotroana va ianareo, sa manao tsinontsinona ny fiangonan'Andriamanitra ka manome henatra ny tsy manana? Inona no lazaiko aminareo? Hidera anareo va aho? Tsy hidera anareo amin'izany aho, hoy ny Apostoly. Hitanareo izany? Handray fanasan'ny Tompo aho, dia maninona aloha? Miara-misakafo. Dia inona ataon'ilay sasany ny androany? Haninona tsika Pasitera? Hanao taom-baovao tsika. Dia hisakafo? Eeh, misakafo. Hum, tsy ho avy aho. Fa maninona? Ko ifandrombahana ilay hanina ko. Fandrombaka hanina hono nareo rehefa misakafo tsika. Nga misy an'izany? Fandrombaka nga tsika rehefa misakafo? Aa! Ho avy eny ny lekôna tonga an'le côtelette. Tonga côtelette avy any ny lekôna dia omeny tsirairay. Nataoko voalohany, teniko tamin'ny mpikarakara sakafo, ireo antitrako ireo aloha omena voalohany ho ahy. Nareo ray aman-dreny zany omena voalohany. Tsy misy manome, tsy misy miantsoantso zany any aloha, eh zay ro tiako eh! Reto aloha. Manajà ny rainao sy ny reninao, mba ho maro andro ianao, mba te ho maro andro aho, raha zao zany zao no 62 taona, za mbola te ho 100 taona, maro andro. Dia manaja ray aman-dreny, dia miara-misakafo eo tsika. Mahazo sakafo daholo ny ray aman-dreny, dia mahazo daholo isika mianakavy, dia miara-misakafo. Raha misy ray aman-dreny ko tsy nahatonga sary lovia sy sotro an, no problème. Aza matahotra, tsy fantatry ny ray aman-dreny zany no problème anao zany Pasitera, aza matahotra fa manomana lovia ho an'ny ray aman-dreny. Ray aman-dreny ihany nanomana anay e, sao misy gêne aminazy, za Pasitera tsy nitondra lovia, anao tanana ho an. Fa niantsa ihany nanomananay lovia raha sendra tsy nitondra izy. Noho ny amin'ny tranon'i Jehovah Andriamanitsika, izay itoeran'ny fon'Andriamanitra, itoeran'ny fitiavan'Andriamanitra, ny fony izany. Mihaino antsika ato ny Tompo. Mamaly vavaka ato Andriamanitra. Dia mifampihevitra. Ndao any amin'ny Filipiana toko faharoa isika, andininy fahaefatra. Filipiana toko faharoa. Aza maiky nareo fa mbola any amin'ny telo asika vao mirava. Inona ny hamaika anareo eo? Filipiana toko faharoa, ny andininy fahaefatra. Iaraha mamaky amin'ny anaran'ny Tompo ary aza samy mihevitra ny kotiletany ihany. Aza samy mihevitra ny ny azy ihany fa samy ny an'ny namany koa. Raha tonga ny mpitondra kotileta rehefa avy eo dia olona akaikinao aloha mba hidio varotra fa tsy ny anao. Eh, efa nomenareo ve ity akaikiko ity? Efa nomenareo ve ity akaikiko ity? Hay, izay aho vao omena. Fa tsy hoe, eh, aiza! Vao mahazo aho, eh, ampio koa. Ny olona anankiray tsy nahazo, mbola tsy nahazo. Satria tapitra teo aminao ny fizarana, dia ianao izany mbola mihevitra indray, mbola ampiana indray koa ny anao fa ny anankiray tsy nahazo. Sarin'inona moa izany ataoko aminareo izany? Sarin'ny olona maninona? Izany hoe mifampihevitra ny hafa izany. Olona maninona izany? Olona mifankatia. Olona mihavana. Tsy mihevitra ny an'ny tenany ihany fa. Izany hoe olona nampihavan'Andriamanitra ato amin'ity tranon'i Jehovah, noho ny amin'ny tranon'i Jehovah Andriamanitsika ity, dia hihevitra ny namako aho. Hevitra hahatsara ny namako aho. Tsy sahako ny tapahana fa efa za le mandehandeha io mizara ny valopy ho an'ny ray aman-dreniko teo efa nahafantatra hoe misy trano mihotsaka atsy, trano rano. Tamin'iny aho dia efa nahafantatra. Tsy sahako ny tapahana le izy. Fa vita manontolo mihitsy ny fizarana valopy izay aho vao niteny taminareo hoe zao. Tsy sahako najanona tamin'izao fotsiny koa nefa hoe nihotsaka ny tranon'ny zanako atsy dia tsy raharahiako izany fa chut, totoizana fety. Toa hivavaka ho azy ianao. Fara fahakeliny, mametraka azy eo am-pelatanan'ny Tompo aho mba hampaherezan'Andriamanitra azy hiatrehany izany zava-tsarotra ao an-tokantrano ao izany. Mihevitra ny hafa, izany ny fihavanana kristianina. Izany ny faharesen-dahatra kristianina. Noho ny amin'ny tranon'i Jehovah, dia hitady izay hahatsara ny hafa aho. Andehandeha eny aho rehefa avy eo rehefa tonga mpizara sakafo hijery an'ilay olona nahazo dia nihevitra ny namany. Misy hitsangana mihitsy aza eo hoe azafady tompoko, eto akaiky ato mbola tsy nahazo. Miady varotra. Iny ramatoa e! Antitra, 85 ans iny. Avy tany an-dakozia io, raha anontanianareo ny laoka dia efa fantany hoe efa vita izay. Izay izy tonga io. Raha anontanianareo ny vary an, efa vita ao izay matoa izy tonga io. Efa fampitaiza mihitsy izay hoe ataovy izay ahazoana antoka fa milamina ny any. Za ho any am-piangonana hanentana ny zanak'Andriamanitra hifady. Dia hisy Tompo io te hafa ho an'Andriamanitra fa vita izay ny andro. Arahabaina ianao tompoko a! Misaotra fa masaka ny laoka sy ny vary. Aa. Dia izany fifaliantsika mifampihevitra izany an, tiako ho entintsika any amin'izay aleha rehetra. Tsy androany ihany an! Ny fivavahantsika kristiana tsy mitsinjo ny androany ihany, hoe androany hizara kotileta dia ze samy mahazo kotileta dia point. Fa ho fiainantsika mihitsy izany, ho fanaontsika mihitsy izany, ho fomba fiainantsika mihitsy izany hoe mihevitra ny hafa aho. Izy Andriamanitra aza any an-danitra any mihevitra ahy. Mihevitra anao. Mivavaka ianao, mangataka Aminy ianao, mitaraina Aminy ianao. Inona no tsy ataon'Andriamanitra aminao? Mihevitra anao Izy. Mainka fa isika mifankahita izao, isika miara-monina izao, tena nampianarin'ny Tompo, ampianarin'Andriamanitra, tarihiny izany teny faneva izany, haninona isika? Ha? Hifankatia. Hifankatia. Ato amin'ny fanomanako ato an, misy teny mahafinaritra be izay ato. Amin'izany ilay hoe mifankatia izany an, misy misy fanao kristianina fanehoana mifankatia. Asa raha ilay tsy mifankatia ilay tsy kristianina indray. Miarahany tsara aloha neny azafady. Miarahany tsara aloha fa hitarika an'ireto zanako ireto hifankatia. Satria fantatrareo fa za olona mora tsemboka kely, salama be manko dia mora tsemboka. Misaotra. Dia lany le rano dia tsy maintsy recharger-na ny réserve. Zay recharger. Mora voky e! Mora velomina, rano fotsiny dia velona. Dia izao, anehoantsika izany fihavanantsika izany an, tsy ataoko le fanaontsika taloha le hoe oroy le namana akaikinao io e! Hoy izy ny sasany, ah za efa zatra manoroka anao, efa tsy hainao intsony aho. Tsy izay indray no ataontsika. Efa nianatra an'io aho tamin'ny fiarahako tamin'ny komity, nisy fihetsika tsy mbola fanao mihitsy izay. Mitsangana ianareo an-toerana eo an. Mitsangana ianareo an-toerana eo an. Dia manao coude à coude. Tsofiko ohatran'izao ny tanan'ilay olona. Tao mafana tsara io an! Fa nakaiky ho faneritery mihitsy aka manaraka ny ô ry zanako a! Manaraka makory fa malavitra loatra. Fa nakaiky mifaneritery tsara. Ao! Farak'izay tsara, tsy mety raha vao misy mirona eo an! Tsy hirona. Tsy hanao an'izany akory isika fa ataoko ahoana ny hampirondrona an-dry Mamy eo sao dia hanahirana ahy eo fa io ianareo mifandray tanana io, io tanana mafana tsara io, io tanana mifamihina io, mifandray be coude à coude io. Fantatrao ve fa tian'Andriamanitra io olona akaikinao io? Hein? Fantatrao fa tian'Andriamanitra io olona akaikinao io? Tsy foin'Andriamanitra io. Ary za milaza aminao an, fa raha maninoninona an'io olona akaikinao io ianao, Ataon'i dadany mamay ianao. Zanak'Andriamanitra io. Dia mitsikitsiky aminy ianao. Mitsikitsiky aminy ianao. Tandremo sao hoditra eo ary tsy mahazo koteleta izay hoditra eo. Mitsikitsiky aminy ianao. Ianaranao isaky ny mihaona io an. Fa n'inona? Fa mitsikitsiky tsy hoe tsikitsiky forcé a! Fa mitsiky madio tsara, mitsikim-pifaliana, mitsikim-pitiavana, tianao be koa io olona akaikinao io satria tian'ny Tompo io olona io. Zany an! Tian'ny Tompo io olona akaikinao io a dia tianao be koa io olona akaikinao io. Sa tsy marina izany? Marina izany, izay vao horoy amin'izay izy. Fa noronao re zanako a! Hay mipetraha amin'izay. Ary mitehaka rehefa avy mifanoroka. Faly zanako a! Faly Rakoto a! Mbola mifaly Jehovah Andriamanitsika! Mbola mifaly Andriamanitsika! Mbola mifaly Jehovah Andriamanitsika! Aoka ho zara-pifaliana! Fifaliana io! Fifaliana tavela heloka io! Fifaliana mifankatia io! Mifalifaly Jehovah Andriamanitsika! Mifalifaly isika! Izy Andriamanitra no omem-boninahitra mandrakizay! Amena! Izy Andriamanitra no omem-boninahitra mandrakizay! Amena! Amena! Afaka mipetraka ny zanako an! Mahafinaritra! Tsy hoe milalao akory isika io an! Tsy hoe misangisangy ny fivavahana an! Fa tena maneho ilay fifaliana anaty fa mifankatia. Endrey tsara sady mahafinaritra raha mpirahalahy mpirahavavy mpianadahy avy no miara-monina. Izany ny sitrak'Andriamanitra. Ary izao no fampanantenan'ny Tompo anao anaka. Izao fampanantenan'ny Tompo anao satria manaiky hifankatia ianao. Didian'i Jehovah ho ao aminao manomboka ranomason'andro anio ny fitahiana dia ho fiainanao mandrakizay. Mandainga Andriamanitra hoe zahay efa mifankatia zao. Lazainy fa hoe voadidin'i Jehovah ao ny fitahiana, nefa izay toa ohatran'ny mbola tsy zany ihany. Lazain'ny olona fa mandainga Andriamanitra. Tsy mandainga Andriamanitra tompoko ô! Fa rehefa tena mifankatia marina tokoa isika, tahian'Andriamanitra io fiainanao io, tahian'Andriamanitra ny fahasalamanao, tahian'Andriamanitra tsy miakatra intsony izany tosi-dranao izany satria falifaly lava ianao, kilina tsara ny ranao, tsisy blocage-na rà izany any anaty, izany ange io tosi-drà io e! Mandry ny rà satria tsy ampy hafanana. Tsy ampy hafanana ilay rà. Dia rehefa lany an! Sahirana be ny fo manosika ilay rà mivaingana. Dia lasa miakatra be, mila pression, tosika mafy be ny fo zay vao lasa ilay rà. Automatique miakatra ny tension. Fa raha mafana rà ohatr'ahy zao ianao tsy miakatra zany, 12 7 foana isan'andro io. Faly ve ny zanako? An? Faly an? Izao, io tranon'i Jehovah Andriamanitsika ametrahany ny fony manontolo io. Ametrahany ny fony anongilana ny sofiny. Io tsy iza akory fa ianao. Raha azafady ngeza io io carnet-ko io, io carnet-ko io. Amakiako aminao ny namintinako mialoha Andriamanitra izao toriteniko izao. Hoy ilay famintinako. Raha nisy appareil teny dia navoaka teny amin'ny écran ny soratra hoe tsy trano fe trano izao trano izao. Tsy trano fe trano fa isika mpianakavin'ny finoana rehetra tafaray mifankatia no trano tian'i Jehovah honenana. Tsy trano fe trano fa izao isika mianakavy izao mifankatia tafaray no trano tian'i Jehovah honenana. Izany no mahatonga ny tsy hatakaran'ny sasany le hoe Jehovah tsy monina ao amin'ny trano ao amin'ny trano natao tanana. Dia hozy ny olona, Izany no mahatonga anay tsy manao trano fiangonana fa eny an-tampon-tendrombohitra izay mivavaka. Tsy azony le izy. Ato nametran'ny Tompo ny fony hihaino ny vavaka ataontsika. Fa rehefa mahazo valim-bavaka avy antsika, mahazo fitahiana avy antsika dia io isika mihaino ny Tenin'Andriamanitra io no tonga tempoly honenan'Andriamanitra. Izany ilay Efesiana vakintsika teo. Tempoly honenan'Andriamanitra. Dia alaivo an-tsaina re tompoko, manao trano ianao. Tsy sanatria ny tena ilay trano hihotsaka fa misy biriky izany tsy miaraka. Ity ilay biriky dia dia tsisy olona nanelanelana azy eo. Mijoro ve ilay trano? Mirodana io. Ilay fiangonana tian'i Jehovah honenana, miray hina, mifankatia. Tsy azo sarahana. Ao anelanelan'izy io ao misy rihitra mafy tsara. Inona io rihitra io? Fanahy Masina. Ny Fanahy Masina io rihitra io, miteraka fitiavana, fiadanana, fahari-po ao mampifandray antsika eo. N'inona mampatezitra, manana fahari-po ianao, tonga dia afaka ho azy. Mba nge raisintsika ny Galatiana toko fahadimy ahafahantsika mametraka an'izany rihitra tsara izany ao anelanelantsika mianakavy ao. Galatiana toko fahadimy, ny andininy faha-22, 23. 22, 23, 24 aza fa 23 dia feno le vokatra. Ahoana re no hanononana azy e? Za zao. Isaiko le izy e. Ray a, roa, telo, efatra, dimy, enina, fito, valo, sivy. Zaraina sivy ny trano izany. Zaraina sivy ny trano dia samy manonona ny azy. Dia vokatra sivy io. Azonareo? Ny un izany izao ataoko eto, ato amin'io lalantsary un. Dia ny deux hatramin'io lalantsary io eo. Dia vokatra ato izany izao dia izay be! Fa ny deux dia vokatra faharoa hoe vokatry ny Fanahy Masina, ny rihitra mampifandray antsika. Dia trois, quatre, dia cinq miaraka aloha an, dia sept miaraka reto le amin'ny six miaraka reto le amin'ny dia huit an, sept an, huit an, Dia iza ilay tsy voatondro teo? Ny ambany rehetra? Any, any an-tokotany ary mbola be dia be ko. Tao iarahana e! Tao iarahana ao an-tsy sao dia tsisy mahazo eo. Ah, zay tsy hoe pasitera, zay zany tsy ianao. Miaraka isika, miadana tsara kosa mba samy mahare sy mahazo. Andininy faha 22, 23, hatreo ihany an! Fa ny vokatry ny Fanahy kosa dia. Aa, tsy izany ilay feo. Mafy! Nga izany ny feon'olona mifankatia izany? Ny vokatry ny Fanahy dia. Izany! Hay mahay an'izany dia eo anao. Tao ary an, mafy an, fa ny vokatry ny Fanahy dia. Fifaliana, fiadanana, fahari-po, fahamoram-panahy, fanaovan-tsoa, fahamarinana, fahalemem-panahy, fahononam-po. Tsy misy lalàna manohitra izany. Ireo le rihitra tompoko mampifandray le biriky, le vato, manorina ilay trano tian'Andriamanitra honenana. Rovoka ary ny fanan'Andriamanitra ao amin'ny fiangonana mba hampifankatia, handrava izay fisaratsarahana rehetra any misy amin'ny samy mino any, handrava izay mety ho sanatria, sanatria. Loto-tsaina tsy manaiky hihavana amin'ny namana any. Ireo no ataon'ny Fanahin'Andriamanitra mandroaka izay tsy nambolen'Andriamanitra ao anatintsika ao. Ireo vokatry ny Fanahy ireo mamelona izany fifankatiavantsika ao anatintsika ao izany. Tsy trano feno trano fa isika mpianakavin'ny finoana rehetra tafaray mifankatia no trano tian'i Jehovah honenana. Ho mety ny Tompo, hiara-belona amintsika eto ny Tompo, araka ny fiteny fa ny Teny dia tonga nofo ka nonina tamintsika. Dia io ilay famintinana voalazako teo, ilay efa voasoratry ny zanako amin'ny masinina, ataovy tadidy izany, tsy ity trano ity no trano tian'Andriamanitra honenana, fa isika mifankatia no trano honenan'i Jehovah Andriamanitsika. Dia hoy ny sasany, Fanontaniana, koa inona ary no anaovana izay trano? Inona ary ny andaniana vola amin'izay trano? Ataoko izao tsika manao fahadimampolo amby zato arivo moa inona no atao? Ny trano. Dikan'izany izany Pasitera tsy hanao trano izay. Dia miverina any amin'ny Salamo faha 122 e! Faly aho fa hoy raha izy rehetra amiko, Isika ho any an-tranon'i Jehovah. Aiza izany? Aty an-tranon'i Jehovah. Misy trano aleha izany any. Inona io trano aleha io? Ny tranon'i Jehovah. Mifandray ireo a! Tsy mifamono ireo a! Tsy mifanipaka ireo a! Fa tsy afaka mifankatia. Tsy afaka mifampitaiza amin'ny fifankatiavana, tsy afaka mifandresy lahatra hifankatia isika raha tsy mandre aloha ny Tenin'Andriamanitra. Aiza ny Tenin'Andriamanitra no zaraina? Aty an-tempolin'i Jehovah. Dia ilaintsika izany ny trano. Hatsaraina io, atao mafy io, atao mateza io, mahatamana sy mahasintona anao mandrakariva. Tsy andrinao izay andehanana aty am-piangonana. Averiko aminareo vao vetivety indray nangalana nanao ny lasitselatry ny Dorcas eran'ny Nosy tsika tato amintsika. Nasionaly. Lasitselatra. Tsaroanareo izany? Nandray vahiny isika tamin'ny premier février. Hoy ilay olona teo akaikiko. Izay tonga tato niara-nivavaka nahita olona teo akaikiko mipetraka. Hoy io olona io, tsy lazaiko ny anarany, sao lazain'ny sasany indray fa izao indray e! Fa ilay olona teo akaikiko niteny, Hono aho Pasitera, mba azo ampitaina amin'ny zanaky ny fjkm rehetra ve izao fitiavanao mikolokolo ny tranon'Andriamanitra izao ka taona firy no nahatongavako taty nandeha nijery an'ity trano ity, mbola izao ihany izy, mihatsara aza ny fahitako azy, hoy ilay olona. Fa maninona anie no mihatsara? Voakolokolo noho ny amin'ny tranon'i Jehovah Andriamanitsika. Dia kolokolointsika, hatsaraintsika, dia voatahiry ho tsara mandrakariva io ho an'ny taranaka hifandimby eto. Isika izao handeha daholo rehefa ho avy ny fotoana. Fa ny taranatsika mahatsiaro hoe izao ny trano navelan'ny ray aman-dreninay hanompoanay an'Andriamanitra. Ny taranatsika any amin'izay alehany any, henoko tsara mihitsy ny fitenin'ireo lasa any ananonanona any izy mandeha manao tournée, mandeha mivoaka any ivelan'i Madagasikara any, any eo mahita trano tsara tarehy mihoatra an'izao izy e! Fa tsy adinony ity, hoy ny filazany azy, oh ry dada, tany ananona aho any vavaka, ohatry ny tsy nivavaka e! hoy izy, fa maninona? Hay! Efa zatra mihitsy. Inona io? Ny hazo fijalian'i Jesoa. Vao mipoitra eny amin'ny ambanin'ny tilikambo eny, inona no hitanao? Ny hazo fijaliana. Mihanjahanja maneho ilay fitiavan'Andriamanitra anao. Vao miditra ato ianao dia mahatsiaro an'izany hoe ato Andriamanitra. Tena hitanao mihitsy hoe significatif mihitsy izany hoe ato Andriamanitra io. Hitanao? Dia tamana ianao, manimanina ianao. Any Cameroun any ny zanako vao maraina io niantso ahy. Any izy miasa, izy mianakavy lasa any daholo. Ho an'izay mpiara-mivavaka amintsika, eo amin'io io W farany amin'io io amin'ny fond io ry zareo mipetraka rehefa tonga izay misy zazakely dia tsy samy teo miditra aty afovoany ity fa any izy vao manadididitra kely dia za izy dia mivoaka ny tokotany kely ny anankiray izy mivady mitondra ny zazakely fa te hijanona ato hahita Ny azo lazaina. Any izy no miantso, Dada, manimanina ny hazo fijaliana aho an! Ndao any tsy misy. Oh ry Dada, hazo fijaliana kely izay mba ato am-piangonanay. Tamin'ny komitin'ny faha-130 taon'ny Fiangonana, nanao ity hazo fijaliana ity. Hoy aho tamin'ny komity tamin'izany. Ny hazo fijaliantsika ny taloha. Tsaroanareo io menamena kely misy jiro kely menamena io? Dia izaho mantsy ny komity, io ve dia zakan'ny Tompo? Dia nitsoahana izy, tanako an'ila ankavanana nibatako an'ilay izy. Tsaroanareo Tompo ilay izy niombonana? Zakan'ny Tompo ve ilay izy? Fa maninona? Ngeza be. Tsy ataotao foana ireny fa tsiarovanao izay nentin'i Jesoa dia nataontsika ngeza be tsy zakan'ny Tompo ohatran'io ilay hazo fijaliana fa iza no terena hitaona azy? Olona avy any an Ary tsy mamaky baiboly tsy mahatsiaro ho avy ny Paska fa ho avy izay dia ataontsika ankamantatra. Inona io mitranga io e? Ataontsika an'izany rehefa ho avy iny. Miderena ilay lehilahy hitondra ny hazo fijaliana satria tsy zakan'ny Tompo ilay izy. Symbole ny vesatry ny fahotanao izany Tompo. Tsy maivana tamin'ny Tompo ny fahotanao fa nentiny, zakany ihany ny farany. Tonga teny amin'ny hazo fijaliana izy, nombona teny amin'ny tendrombohitr'i Golgota ahafahany mitondra ny fahotanao. Nataon'ny Tompo ho anao izany noho ny fitiavany anao. Nozakainy ny fahotanao. Manaiky hilonjy ny fahadisoanao i Jesoa. Izany mariky ny fitiavana. Tsy misy fitiavana lehibe noho izao dia ny manolotra ny ainy hamonjy ny sakaizany. Dia mba mianatra an'izany koa ny zanaky ny 150 taona. Mba mianatra mizaka ny lonjy, mivesatra ny fahotan'ny namanao ianao. Misy diso natao dia ianao mizaka izany fa tsy eo ianao no manameloka eo, manameloka, mitsara, inona no tsy ataonao? Izany anaovantsika io 927 io hoe iza ny hiampanga? Tsy ianao no hiampanga ny namanao fa tsy natao hiampanga namana izany ianao fa hizaka ny mavesatra miaraka aminy, hizaka ny fahoriany, ny fahotany koa, hizaka an'izany ianao. Tahaka ny nataon'i Jesoa taminao, satria tianao indrindra io namanao io, tahaka ny nitiavan'i Jesoa anao. Tianao ve io namanao io? An? Tsy hampitsangana intsony aho fa hoy izy ny mason'ilay namako azy hoe tsy hampitsangana indray Pasitera. Tsy hampitsangana intsony aho fa eo akaikinao eo fotsiny aho miteny azy. Mamela ny helokao aho e. Ataovy amin'izany izy. Diniko. Mamela ny helokao aho e. Mamela ny helokao aho e. Ny sasany ary misangisangy miteny an'izany. Avereno an-tsainao ange ny vavaka nampianarin'ny Tompo anao e. Mamelà ny helokao dia sangisangin'i Jesoa ianao fa avela ny helokao. Tahaka nataonao tamin'ilay namanao teo. Sangisangy ve Jesoa miteny izany? Ovela ny helokao araka e! Mampiomehy mihitsy ity anao ity, ovela ny, izany ve ataon'i Jesoa? Avereno indray maka, avelao ny helok'io olona akaikinao io. Madio ny fonao amin'io namanao io. Tsy mitazona lolompo amin'io namanao io ianao. Tsy mankahala azy ianao. Madio ny sainao mifandray amin'ny namanao manomboka izao. Zay a! Madio fifandraisana ny zanak'Andriamanitra. Zay zany va? Fankatia ny kristiana. Famela heloka izy a, dia mifampitondra izay mahavesatra ce qui charge l'un et la charge de l'autre. Izay manavesatra anie namanao io, izay mampalahelo anie namanao io, dia miara-malahelo aminy koa ianao. Izay e! Fa rehefa mifaly io, nahazo doctorat zanako, dia miara-manina ny rehetra? Miara-mifaly ny rehetra! Fa tsy hoe nahazo doctorat zany, aiza koa io? Fa maninona io mahazo doctorat? Fa maninona ry seho eo? Zaza zao, zaza za. Fa maninona eto ny pasitera an'izany? Rehefa nianara ianao zany, dia raivo ny doctorat-nao dia eto aty amiko asehoko eto koa ianao. Doctorat ihany fa tsy hoe CPE a! Peut-être zany no atao, mba le iezahanao no atao, dia maka CEP dia maka BEPC dia maka bac dia maka, fa any le le tena ivo ta- tianao takarina dia any an entintsika eo anatrehan'ny Tompo ireny hoe hifaliana eo anatrehan'Andriamanitra, faly izy dia mba faly koa aho. Miara-mitempo aminy ny foko, faly aho noho izany ataon'Andriamanitra izany amin'ny zanako. Faly ve ianao fa azo kotileta le namanao io? Io zao na ny amin'ireo vavy fa tsy miresaka an'izany akory io. Faly ve ianao fa azo kotileta io namana akaikinao io? Tsy azony akory ny resaka. Hoy e! Tsara ohatr'izany mihitsy ny resaka teo. Fa mizara côtelette. Rehefa ho avy eo ny mpizara laoka, za maka ho an'le namako. Zay a! Za maka ho an'le namako fa tsy za maka ho anà. Zay a! Za mijery hoe nahazo ve le namako sa tsia. Zay a! Dia zao no atao rehefa avy eo. Ho tonga eny zany ny dekona mitondra ny laoka sy ny vary a! Dia hanaraka eny ny mpikambana avy anatin'ny komity hizara ticket aminareo. Eo am-pitoerana eo an! Alohan'ny hisakafoanana. Tsy ticket-na sakafo akory iny, ianao raha efa mahazo, ataonao inona intsony ticket? Fa ticket andraisanao gateau rehefa avy eo. Ay! Efa tonga ao koa le gateau! Efa tonga ao le gateau! Mahazo gateau tsirairay isika androany. Fety ny antoko an! Ahoana zany hoe fety tsy mihinana gateau zany? Ny fety dia mihinana gateau? Sa tsy zany? Marina izany e! Isaorantsika ny Tompo an! Izany rehetra rehetra izany an, omeny antsika. Anamarinantsika le teny faneva nofidintsika maharesy lahatra antsika hoe hoe Noho ny trano Jehovah Andriamanitsika dia hitady izay hatsaranao aho, Jerosalemako, hitady izay hatsaranao aho, rahavaviko, hitady izay hatsaranao aho, ranadahiko, hitady izay hatsaranao aho, rahalahiko, hitady izay hatsaranao aho, Jerosalemako, hitady izay hatsaranao aho, Rakatofotsiko, hitady izay hatsaranao aho, noho ny amin'i Jehovah Andriamanitro, ilay tiako indrindra. Raha tsy mahatsiaro anao aho, Jerosalema, aoka kosa ny lelako hiraikitra amin'ny lanilaniko. Enga ho tahin'Andriamanitra izany fizarana ny fifaliana, fizarana ny fihavanana, fizarana ny fifankatiavantsika izany mba ho haintsika hiainana mandavan-taona mandavatra ny fiainantsika. Mankalaza fa 150 taona ny Fiangonana fa mankalaza ny fifankatiavantsika isika. Ny tanjona. Tiantsika ho tratra amin'izao fankalazana izao voalohany, avant tout, a priori, man, miandoha, alohan'ny zavatra rehetra dia ny fifankatiavantsika. Vita ity toriteniko ity an, vavaka tokana ihany no ataontsika, dia apetraka eto ary ireto fitaovana nomen'ny Tompo ahafahantsika maneho ny fifaliantsika amin'izao fety izao. Apetraka eto anoloana eto. Andamina ny dekona any amin'ny quartier izay efa voalamin'izy rehetra hoe za ary amin'ny quartier izao, za ary amin'ny quartier izao an. Andamina antsika ry zareo ireo. Dia ny hira voalohany ndeha ho ataontsika aloha izany an, dia le faha 50 taona ny fjkm. Iny ataontsika iny. Vita iny an, hiverenana le faha 150 taona. Ny 50 taona ray aman-dreny iombonana ataontsika voalohany iny, cinquantième. A! Maninona? Manao 50 taona aloha isika, dia atao ny fa mbola iray trano io mbola ho aty daholo, mbola hira 100 no ataontsika vao vita. Ary rehefa mihira mba mihira tsara, mihira mafy, mihira amin'ny fo fa tsy izay mihira hoe. Mihira amin'ny fo midera an'Andriamanitra. Dia ny afovoany mavomavo ataontsika ao ilay valopy ny faha 150 taonan'ny Fiangonana. Inona ny atao anatin'ilay mavomavo? Valopy. Ankalazantsika ny faha 150 taonan'ny Fiangonana. Raha tsy nahazo valopy ianao zay ianao vao hoe tsy nahazo valopy aho tompoko fa dia ity ny anjarako amin'izao 150e izao. Tao anatin'ilay mavomavo afovoany. Dia menamena rakitra voalohany ho an'ny fiangonana ho entiny miatrika ny asa. Dia mangamanga rakitra faharoa entin'ny fiangonana mikarakara ny fitaizana. Izany io rakitra faharoantsika mandrakariva io, ny eritreritra sekolintsika amintsika amin'io. Jereo any anaty tetibola any, tetibolantsika tamin'ity, tamin'ny herintaona, tamin'ny efa hatramin'izay, 36 millions d'ariary raisika avy amin'io rakitra faharoa io, avy amin'ilay atolotsika ao anatin'ny carnet ao amin'ny dekôna mandray adidy, iny ataontsika ho an'ny sekolintsika. Zany io rakitra ataontsika. Sao dia eritreretinareo hoe entiko mandeha mitsangatsangana. Lasa any Rareno aho ny pasitera, lasa any La Maurice hono ny pasitera tsy ary nandeha tany aho, dia lasa any Frantsa hono ny pasitera tsy makany aho, tsy tiako makany. Tsy fa anaovantsika ny asan'Andriamanitra io tompoko. Dia samia manao amin'ny fifaliana fa izay manao fifaliana tian'Andriamanitra. Tian'ny Tompo. Efa tian'ny Tompo ianao vao mainka tiany ianao raha manao amin'ny fifaliana. Dia ho aty amin'ny alitara indray ianao androany. Hay hay hay. Indro bebe any ihany tantanin'ny zafikely maka eo. Tongava ry bebe a! Aza matahotra fa mankeo isika e! Aza maika, aza mifanositosika. Samy te ho tonga anoloan'ny alitara. Mandeha mandehana miadana tsy maninona izany, amin'ny eny isika mirahavety maninona? Tsy maninona izany, vita ny raharaha, mahafinaritra ny fety, izay ny zava-dehibe, afaka nidera an'Andriamanitra isika. Dia izao, e, e, henoy ingahy e! Hijoro eo aho. Tsy tian'ny olona anie aho hijoro eo satria hoe sao dia hitako ilay arotsany. Jesoa nijoro teo a! Jesoa nijoro teo a! Dia hitany hoe raha resaka ilay vehivavy mpitondra tena. Dia izy nidera hoe, Ity vehivavy ity no nandrotsaka be indrindra, hoy izy. Nahoana izy no afaka nijery an'izany? Taiza izy nijoro? Teo am-panatazana rakitra teo izy. Ka hijoro eo ve asa tsy hijoro eo? A? Hijoro eo asa tsy hijoro eo? Ah, zao ary, Jesoa eo, na tsy eo aza. Jesoa eo. Io kosa tsy azonareo ahilika io. Za azonareo ahilika tsy hijoro eo. Tsy ho eo aza voahilika. Fa Jesoa tsy voahilikareo. Eo Izy. Dia mba mampahery anao eo ny Tompo an. Aza mieritreritra ze frais entina mody zany. Aritray ze nentinao any. Aza mieritreritra hoe ah inona ny midy laoka reo avy eo. Omen'ny Tompo ianao aza matahotra an'izany ianao. Fa i, an'iza ny fananana rehetra? An'Andriamanitra io. An'i Jehovah ny tany, izay rehetra eo aminy, izao rehetra izao sy ny mponina eo aminy. An'Andriamanitra io. Aza miahiahy izay inona any ianao fa lasa hoe na tena najiko ny voa, ilay, ilay voa tsara dia voafafy taiza moa? Teny amin'ny tsilo. Dia tsy afaka nitombo ilay voa tsara nafafy. Aza ny manany amin'izany ianao. Hain'Andriamanitra honerana izay laninao amin'ny fanompoanao Azy. Inona koa no tokony hazavaina? Handamina ny dekôna amin'ny quartier misy azy, tsy tonga dia enga ny dekôna izao. Tao ary, tao ary no any vao mivavaka isika. Efa tonga any nareo vao mivavaka isika. Fa tafapetraka any amin'ny quartier ny dekôna vao manao vavaka isika. Amin'izay tsy taraiky le fiaingàna. Zay ny dikan'io an! Menamena aty anatiny an, mangamanga ary ambany an, zao. Zao le nazavaiko teo. Mavomavo valopy, menamena voalohany an, mangamanga faharoa. Zay. De tsy ny rehetra makany fa misy anakiroa mijanona eo, ray amin'ny ilany de ray amin'ny andaniny. Mba rehefa mitady hihoatra ilay izy dia mba atao ohatr'izany. Tonton Rakoto izany eo an, mijanona eo. Ndao ary. Ay, mpamaky teny koa miaraka aminay eo an, dia mandamina azy. Maka quartier-ny an, dia kônina, tafapetraka amin'ny quartier-ny ireny an, vao mitsangana hivavaka isika.